Coucou daholy a! Mba hanao live kely ahako. Tsy asiako filtre mihitsiny. Ka mety tsy ho fantatrareo aho zao hoe za anie ty Vanessa Manonga ange ty. Coucou daholo nareo. Misy le manontany foana ahako hoe inona le atao amin'ny volo a, de kamo be aho hanao vidéo amin'izany a. Moa za koa tsy tena hoe professionnel be amin'izany. De ataoko live le izy. Coucou i Lalisa. Tsy nasiako filtre mihitsy ny anina koa satria misy olona mieritreritra hoe tsy mahasahy mampiseho tarehy nga le kialakely iny. Io ny tarehiko tsisy filtre. De nareo le matetika miteny iny hoe madio be ny tarehiko, andre afaka anaovana jeu de poing ny tarehiko amin'ny tena izy. Afaka anaovana jeu de poing io. De efa maro aminareo no manontany matetika, le olona le misy miteny an'izany hoe betsaka taminareo no nanontany nefa tsisy nanontany anazy kory fa izy nietiketina sesiky ny razana avy any. Azavaiko anareo fotsiny zany a, ny ataoko amin'ny volo. Io zao ny voloko io a, tsy nisasa nandritry ny 1 volana. De ny za taloha nanao brushing foana, de nandoko volo foana. De taty aoriana amin'izay aho tena hoe niverina hoe nappy na hoe naturel amin'ny volo zany. Ny teneniko anareo amin'ilay naturel, tsy vitan'ny hoe mampiasa zavatra naturel fotsiny a, fa tena hoe ultra doux nariana, L'Oréal nariana, Kerastase nariana. Ny produit rehetrarehetra eny amin'ny grande surface, hitanareo eny amin'ny grande surface a, zay no mahatonga an'izy zao raha misy zao micontact anahy ny L'Oréal zao amin'izao hoe terre mba hanao placement produit, tsy asiako satria za ary tsy mampiasa an'iny, tsy tiako maizina ireny. De tsy nampiasa an'ireny produit ireny intsony satria ny problème reny a, misy silicone ohatran'ny hoe karazana plastika mi-enveloppe ny volontsika, de mahatonga le volo ohatran'ny hoe mangirana. Nefa une fois amin'izay tsy mampiasa an'iny nareo a, de karakaina be ohatran'ny kitay menaka ny volonareo. Coucou. Ah, coucou, mbola vao coucou daholo ny important ato zany, sao tsy mba misy hoe manome vola kely na hoe zavazavatra ohatran'izany. De ny tenako teo hoe tsy mampiasa produit a any amin'ny grande surface mihitsy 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 mihitsiny ahako a, fa tena tonga de najanoko daholo reny fatina ultra doux ohatry mba hizezizezitiavan'ny olo reny a, zavatra farak'izay pourriture, zavatra farak'izay ratsy be reny ultra doux, L'Oréal, Kerastase e. Zao hoe de tsy nampiasa an'ireny intsony aho fa tena tonga de najanoko, de niainga tamina hoe voatabia, zavoka, lait d'avoine, zavatra tonga de hoe naturel be. De ny any amin'ny fiatombohany a, rehefa une fois nareo mivadika hanapa-kevitra hoe za hanao naturel amin'izay, de tena ho farak'izay asa be mihitsy satria nareo a lasa ratsy be mihitsy nareo zany tokony ho tsara. Eny na hoe raha hoe tsy tsara moa nareo tany am-piandohany de tsy tsara nareo, fa raha ny tokony ho izy zany ianao tokony ho tsara. De rehefa le am-potoana le ivadihanao naturel iny a, de amin'iny feno tentation be dia be satria misy olona mahita le volonao tena tsisy dikany iny mihitsiny a, de nefa iny le antsoina hoe transition. Rehefa ianao hivadika nampiasa ny produit any ana rehetrarehetra de hivadika tena hoe naturel, de iny ny lava indrindra. Za zao a, transition ahako a, efa nanomboka tsy haiko efa ho 10 taona angamba zao a, en transition foana ny voloko hatramin'izao. De nandritra izay fotoana izay aho tsy nanao volo intsony, na hoe maty ary dadabe anay na hoe amin'ny mariage-ko, tsy haiko hoe raha amin'ny mariage-ko ary moa tsy fantatra hoe ho atao mariage surprise le izy sa mariage forcé. Coucou, ianao rahoviana indray ny vidéo manaraka ny ao ary tsy arakareo. Efa za ary efa isan-kerinandro aho za, nefa tokony izy tokony hoe manao vidéo isan'andro, fa méga tena isan'ny mahantra kely ana 500 méga io ve raha atao vidéo isan'andro tsy hitrosa? Tsy hitrosa. Inona ny zavatra ataoko amin'ny tarehy? Tsisy n'inona ataoko amin'ny tarehy fa hoento mihitsy aho. Manasa tarehy aloha za no zava-dehibe, de ny tarehiko teneniko anareo io hoe tsy madio be zany io, fa manasa ny point ny important zany amin'le resaka le hoe fikojakojana tarehy, de manasa tarehy. De tsy manasa tarehy amin'ny rano mafana fa amin'ny rano mangatsiaka foana aho manasa tarehy. De hitanareo a, misy an'ity éponge ty. Aloha tapenako ny marika fa sao de hoe hieritreritra hoe hanao pub. Fa raha mahita nareo a, éponge na éponge na inona moa ny anaran'ity kely alika maty ty? Konjac. De le izy ohatran'ny éponge karana angamba izy itony, ohatran'ny fakana zavatra izay io a. De amin'io aho manasa tarehy, asiako savony, ohatra hoe savony nosy na savony izay metimety amin'ny tarehy. Za zany tsy manisy le fatina zavatra lafo be reny. De avy eo aho manao crème. De ny crème-ko 1 euro aty. De rehefa manao crème ko aho, rehefa mividy produit ako a, de misy an'ilay application hoe INCI iny a, de analyseko daholo aloha ny ao anatin'le crème, de rehefa midépasse 10 sur 20 le izy a, de zay vao ampiasaiko. Zany hoe 10 sur 20 zany moyenne, mba mahatratra hoe moyenne le izy. De azavaiko anareo am'izay zany fa ny ataoko amy voloko. Za koa indray isam-bolana manasa loha amy shampoing, indray isam-bolana kiala voretra, satria mandro rehefa sarotra be mihitsy le mandro amin'ny anina. Indray isam-bolana no manasa loha amy shampoing, fa ny ao anatin'izay, ny mandritry ny semaine koa, de manasa loha amin'ny conditionneur après shampoing izy zany, ohatrany hoe karazana après shampoing ty. Raha hoe tsy manana après shampoing nareo, de afaka manao hoe lait d'avoine. Talohany anahy tamy mbola tsy nahazaka an'ity ahako a, de lait d'avoine ny anaovako anasako volo mandritry ny isan-kerinandro, fa indray ihany aho manasa loha amin'ny savony. De ny savo ay ndraso aloha, averiko hatramin'ny voalohany. De rehefa manasa loha ahako, rehefa hoe hanapa-kevitra hoe hanasa loha, hoe ampiasa savony zany, tsy savony ary moa ny ampiasaiko, fa rehefa hoe hanasa loha, de manao bain d'huile aloha ahako. De ty ny fanaovako bain d'huile ty, anany Aromazone ty a, misy amla, ricin, coco, moutarde, brocoli, jojoba, avocat, olive. Ty nanaovako bain d'huile. Aa mitenena moramora fa haingana oay, miteny moramora ahako fa haingana be. Hitanareo, rehefa manasa loha, alohan'ny anasako loha, rehefa hoe anasa loha mampiasa produit nettoyant, de manao bain d'huile. De ty ny bain d'huile ampiasaiko, Aromazone. Ny ao anatin'ity bain d'huile ty, hitanareo fa te hatory be nareo rehefa miteny normal. Ao anatin'ity bain d'huile ty, misy amla, misy ricin, misy coco, misy moutarde, misy brocoli, misy jojoba, misy avocat ao anatin'le izy. De avy eo zany a manasa loha am'ity indray ahako avy eo, rehefa indray isam-bolana manasa loha am'ity. Shikakai ny anarany, ao amin'ny Aromazone daholo ny fividianana an'le izy any Madagasikara, ohatrany hoe any amin'ny karana angambany ary Fatsorali Abdarali ma mivarotra an'itony. Shikakai ny anarany, eny amin'ny produit anakarany ty. Ina moa ny anaran'itony produit tony? Fa ohatrany tsy tadidiko, tsy haiko mihitsy mitonona aloha hoe poudre ailleurs sanina poudre e, poudre anakarana le izy zany e. De avy eo manao an'ity. Azonareo hoe aloha hatreo sa tsy azonareo? Za ary za ki tsy nahita an'iny tany amin'ny Aromazone. Misy an'io ao amin'ny Aromazone, huile de soin ny anaran'le izy, violet ny boîten'le izy. De mahatsara le izy atoa, de efa misy menaka karazany be dia be ato anatiny. Fa rehefa tsy manana menaka, rehefa laniko ty a, de huile d'olive normal ny anaovako bain d'huile. Manao bain d'huile zany a ny alina, ny manao bain d'huile, de ny ampitsony iny a manasa loha amin'ity shikakai ty poudre na shikakai ty tsara be mihitsy ny a ho ana boucle ty poudre na shikakai ty. De mila asorina ao anatin'ny loha koa hoe tsy maintsy mandroatra ny shampoing, tsy mandroatra mihitsy ty, tsy voatery mandroatra ny shampoing ay. De zay zany ny ataoko. Averiko ihany hoe manasa loha indray isam-bolana, satria tsy tiako agressena be le volo. De indray isam-bolana manasa loha amin'ny shampoing. Ny shampoing koa de ty poudre shikakai ty. Ny shampoing a tsy voatery mandroatra, fa raha tianao handroatra le izy a, de asianao produit ao amin'ny Aromazone, misy fandroatrana shampoing. Fombafomba fotsiny iny mandroatra iny, fa tsy voatery hoe iny. De avy eo a manao masque. Inona ny anaran'le huile misy karazakarazany iny? Huile de soin ka aloha ataoko ato mihitsy ty, fa nareo koa hoe manareo ve ahoana e? Huile de soin ny Aromazone le izy, fitambarana ricin, amla, coco, moutarde, brocoli, jojoba, avocat, olive. Aty le menaka nareo manara-tanana manao. De avy eo a asiako masque. Ty masqueko Jibiko any Shea Moisture. Atao ahoana le poudre aky? Asiako rano mafana fotsiny, de ataoko ohatra manao ohatran'le manao le sakafon-jaza reny. Merci raha vao avy nividy an'iny huile de soin iny aho, saingy tsy haiko akory hoe tsara ve. Tsara le izy a, raha ohatra ka ny volonao a somary maina, de tsara fanaovana bain d'huile le izy, fa tsy tena hoe huile ho atao isan'andro. Ahoana no hiconserver ny Vanessa ny boucle amin'ny alina? Io zao ny boucle ny ahy zany, misy fotoana rehefa tena leo be amin'le fiainana, de kamo be asa saina amin'izay ficonservena boucle any, de matory zebra be amin'ny fotsiny. Fa rehefa mba misy fotoana zany hoe mba hoe te hijejojejo kely, de matory amin'ny fonosiko lamba satin ny ondako. Za kamo be, anisan'le ohatry ny satrosatroka ireny matory, fa io matory io sisa mba hitovizako amin'ny mpanan-karena, fa de mbola ampijaly tena, fa manao asiako rakofako satin ny ondako. Ah. De toyany vita zany a, manao an'le bain d'huile ako a, de avy eo a manao an'ity shampoing ty, shikakai a, de avy eo a manao masque ty JBCO ty. Ho an'ny olona mahafantatra an'ity Shea Moisture ty a, tsy mitovy amin'ny produit any amin'ny grande surface le izy a, fa tsisy silicone, tsisy silicone artificiel, tsisy parabène, tsisy sulfate. Zay le zavatra le ny ankabeazan'ny produit hitanareo any amin'ny grande surface, de misy an'izay daholo mahatonga le volonareo vao hoe raisiny Ultra Du indray fotsiny, raisin'le Elseve indray fotsiny, de mangirangirana be, nefa tsy hainareo fa fonosiny silicone le izy. Fa ny ao anatin'ny ankabeazany tony produit ambazaha américaine tony a, de silicone naturel ailalanke, silicone végétal naturel. Ao amin'ny Aromazone koa misy an'le izy. De raha fa tia hampangirangiram-bolo nareo ka tena tsy maintsy mily silicone, de ao amin'ny Aromazone misy silicone, de atao kely amina misy goutte kely alatsaka fotsiny amin'ny soin nareo a, de mangirangirana ny volonareo. De zay hitanareo am'izany, vakina fotsiny, vakina fotsiny. De ny ailalany ny leave-in koa JBCO koa. De rehefa manao na za manao an'ity leave-in ty a, de na za manao a an'ity hibiscus ty ndray, karazana ohatrany hoe gel, ohatrany gel zay le izy. De zay, de tsisy code promo, fa tsisy code promo le izy, fa vidio feno za nga ananareo ny ame code promo, satria tsy fantako koa ary le olona, ary tsy mahafantatra anahy koa, ary tsy tokony teneniko koa le marque le sao de hoe lafo eo ny produit an'ireny, de avy eo hoanina nefa tsy hanome vola akory. De zay le izy zay ry havana. Ny important a, raha ohatra ka hoe manao soin maison nareo, ohatra hoe misy karazana olona zao manao gel de lait ny ataony leave-in-any. Raha ohatra tena hoe mbola tsy mividy an'itony produit tony zany nareo, fa ohatra manao gel de lait a hosolona leave-in, de misacreva kely mividy an'ity Cosgar ty zany, afaka hiconservena anazy ty. Goutte kely fotsiny atao ao am'le gel de lait, de am'izay a conservateur zany ty e. Ty zany conservateur raha atao amin'ny teny tsotra, de goutte kely fotsiny. Ny misy an'ireo citron hono mampangirana volo. Ny problème ny citron a, raha ohatra ka hoe volo a ohatran'ny, satria ny karazana volo misy karazany, misy hoe porosité, le tena hoe volo le misokasokatra be reny, ny écaille-ny a, de mety ny citron. Fa raha ho an'ny volo ohatra hoe ny écaille zao fermé a, ohatrany hoe lasa terme technique be zany, ahoana reny azavaiko an'izany? Io volo io manko a misy ohatran'ny kivaravarana kely be dia be ohatran'izao zany io. Ty volo ty zany, rehefa alainao de misy kivaravarana kely be dia be, de rehefa misokatra zany a kivaravarana be dia be a, de zay izy ny atao hoe forte porosité. De rehefa ohatran'iny izy a, de ny tanjon'ny produit ampiasainao zany mila hoe zavatra manakatokatona ilay kivaravarana kely amin'ny volo, de citron mety am'izay. Fa ho an'ny volo a ohatran'ny anazy zao ako a mikatona be daholo indray ny kivaravarana kely, de tsy mety ny citron, satria ny tanjona tsina de mba hoe ampisokatra kely an'le varavarana mba ahafahan'le soin miditra. Fa ina mahasamihafa an'ireny produit apotrandry ireny amin'ny Ultra Douce ny Elseve? Ultra Douce ny Elseve misy silicone, de misy sulfate a, de misy parabène. Ny sulfate nefa miteraka cancer, ny silicone mienveloppe ny volonao fotsiny izy, de lasa ohatrany hoe mangirana ny volonao, nefa rehefa tena jerena ny volonao mijaly be satria serren'le izy fotsiny. Kérastase manao ahoana? Efa nampiasa Kérastase koa, fa Kérastase ny vidiny fotsiny no lafo, fa le izy zavatra fopla mitovy amin'ireny produit rehetrarehetra ireny ihany. Karazana volo forte porosité io le izy, forte porosité a, faible porosité a, sy porosité teniteny foana eto marina mafy, porosité normale. Ny forte porosité zany a, de ty volonao ty a, de ny kivaravarana ny volonao zany a misanasana be, misokatra daholo, de rehefa misy soin ataonao amin'ny volo a, de tsy mijanona le soin fa mandeha, satria le varavarana zany atao amin'ny teny tsotra zany le izy, mivaravarana zany misokasotraka be daholo. De entrée baranahany a sy sortie gaboraraka moa sa inona iny, de tsy mety zany. Matetika ny volon'olona efa ny agressena produit chimique sy ny agressena brushing sy zavazavatra ohatr'izany, matetika forte porosité daholo ny voloko zao. Tamin'ny voalohany za vao nijanona tamin'ny resaka produit rehetrarehetra, de forte porosité mihitsy ny voloko. De ny tanjona am'le soin nefany a mahatonga ny porosité amin'ny volonao a ho normal. De rehefa zay ny atao hoe transition, mandra-pahatonga an'le porosité amin'ny volonao makany aminao. Transition tsy le resaka le coup d'état tamin'ny 2009 iny ihany fa ny transition koa de mandra-pahatonga ny volonao tonga amina porosité normale. De zay ny tanjona. De io le lava be mihitsy io, de io le problème an'io. Rehefa le miverina normal, rehefa taitairina kely, le mba te ho manjamanja, tsy matokotoko valeur am'le volongity iny izy de miverina manao brushing izy, de miverina mandoko volo, de miverina hatramin'ny voalohany reny soin rehetrarehetra. Tsy haiko raha azonareo le zavatra teneniko na hoe miteny rery ary ve za zany. Firy mois ny transition an'i Vanessa? 6 mois zany teneniko anareo zany hoe efa ho 10 taona teto nifampitady tamin'ity boucle ity. Efa presque ho 10, tena efa presque, tsy haiko, efa ngamba efa ho 5, 7, 8 ans ngamba ako tena en transition foana. Ny tanjona de mahatonga an'le voloko lasa porosité normale, satria rehefa manomboka normal ny porosité an'ny volo de tsy mifidy soin intsony. Fa rehefa porosité, forte porosité ohatra, de mila huile matevina, ohatra hoe huile de ricin, huile d'avocat, huile d'olive. De rehefa porosité peu poreux ndray, mba ataovy amin'ny teny gasy kilavadavaka an'io. Rehefa ohatra hoe porosité faible indray le izy de mila huile maivana, ohatra hoe jojoba, argan, pépin de raisin. De rehefa normal indray nefa ny porosité amin'ny volonao de zay ataonao eo miainga eo de milay foana ny volonao. Ok, zay fa aleo be manazava le resaka volo, fa andao indray aloha asiana blague kely. Air Food ay, Air Food koa reto misy am'le gamme ny Air Food. Gamme anankiray ihany ny tsara amin'ny Air Food, amin'iny hanina rehetrarehetra iny le misy hoe 98 % naturel iny, le fanaovana, sady fanaovana leave-in izy, afaka anaovana masque izy, de afaka anaovana après shampoing. Iny ihany ny tsara amin'ny gamme ny LC na ny Fructus Garnier. Vakivaky ve ny dikan'le porosité? Tsy vakivaky ny dikan'le porosité, fa hitanareo io volo io firafitry io volo io de misy kilavadavaka amin'io volo io. De le porosité ny forte porosité ny dikan'izany de goaka be ny volonao, feno kilavadavaka loatra ny volonao. De rehefa ohatra ka hoe misy soin ampidirinao amin'ny volonao de juste hoe 5 minutes eo fotsiny iny soin iny no mijanona eo, de avy eo iny soin iny mandeha miala any. Rehefa mifampikasokasoka amin'olona any anao de lasa ny akanjo baheanao any ny soin amin'ny volonao. De zay le porosité, hoe ny forme an'le volo zany, hoe ahoana ny kilavadavaka amin'ny volonao ay. De ny anankiray tiako tenenanareo koa, mba fadio misy karazana olona misy an'le hoe produit de Sandy moa iny sa inona iny, tadidiko tsara mihitsiny, mivarotra produit ry zareo. Misy karazana olona mivarotra produit de miteny anao izy hoe ninoninona type ny volonao de lasa bouclé ny volonao avy eo. Voalohany indrindra, ny mampabouclé ny volo de tsy misy idirany hoe produit, fa ny produit de juste hoe mamoaka fotsiny an'le boucle anao. Fa ny volo koa manko en même temps misy tatezana ao anatin'ny volo, misy hoe pont. Za manko zany nanao volo tao amin'ny IPAC tamin'izany fotoana zany, nianatra tao amin'ny IPAC kokoa, mpianatra IPAC rehetrarehetra any ve le raha misy milay be zay ao amin'ny IPAC ao. Ankiziko taloha izy fa tsy fantany, mbola tsy fantany hoe ankiziko taloha izy, fa ny akoho moa ataoko surprise daholo ny any ankiziko am'izao, tsisy mahafantatra ry zareo hoe ankiziko. De tamin'izay nianatra de io ao anatin'ny volo koa misy pont, misy tatezana. De ny mahatonga an'le produit, ohatra misy produit an'olona amidiny de izy mantsy anao hoe produit mampa curly volo, mahatonga ny lasa curly afangaron'ny zareo amina produit permanente le izy. Ny permanente de manapaka an'le pont kely be dia be ao anatin'ny volonao. De rehefa tapaka le volonao de normal lasa miolana ho azy. De nefa avy eo rehefa tapaka ny pont amin'ny volonao de potipotika am'izay ny volonao. De zay rehefa elaela ampiasainao elaela am'izay zany de potipotika am'izay le volonao. Rehefa mbola ampianao indray de mbola ampianao indray le produit. De zay ny ankabeazan'ireny produit ireny hoe nininona type ny volonao de lasa bouclé ny volonao avy eo. Za tonga fofona be foana rehefa mahita olona miteny an'ireny, satria tsy marina zany, fa rehefa bouclé ny volonao de efa naturel bouclé mihitsy ny volonao, fa tsy fantatrao fotsiny le izy fa aty. Za zao tsy nahafantatra mihitsy taloha hoe kaiky ny voloko kay misy boucle, fa miforcena nitsorotsorona fotsiny, fa mila hoe mijanona naturel mihitsy anao vao fantatrao hoe aika misy kokakoka kely ao anatin'ity voloko ity. Ary reto produit naturel vita gasy reto ahoana ki? Ny produit naturel vita gasy efa nampiasaiko raha tsy diso ahako spiruline, ny tsy tadidiko intsony le anarany. Fa anontany io foana, manana droit foana tsy nareo rehefa mividy, de anontany io hoe inona avy ny ao anatin'io zavatra io. Rehefa misy anarana hafahafa le izy ka, satria manka amin'ny maha produit naturel azy, de tokony hoe fantatrao tsara daholo mihitsy ny zavatra ao anatin'le izy. Ny mousse Loharano Beauté Verte, tsy fantako sady tsy te hanao pub ahako. Ahoana ny ahafantarana hoe tsy en transition ntsony le volo? Rehefa tsy mifidy produit ntsony, rehefa lasa dikan'izay tsina hoe efa lasa normal ny porosité amin'ny volonao, de lasa zay soin ataonao aminazy ohatrany hoe mora raisin'le produit kely. Ay ve ndry adalam-bolo ohatrany ah, tapaka ny tsinaiko mareny kaloha teny côté kely ah, tapaka tsinaiko maregninao miteny am'le terme te mba ataovy teny côté hatramin'ny farany. Teknika sarotra hazavaina, mahatsiaro ana manazava amin'olo ya. De zay zany le terme technique rehefa hazavaina hoe midika le porosité, ohatrany hoe le volonao io tsy na misy kilavadavaka io a, de rehefa hoe forte porosité volonao, dikan'izay be kilavaka loatra zany ianao a, efa vaky ny volonao, efa tsy vierge be ntsony ny volonao. De rehefa tonga am'izay ny volonao, mahatonga ny volonao manomboka le hoe tsy vierge be ntsony a, rehefa dilirinao amin'ny produit isan'andro isan'andro am'ireo grande surface reo a, dilirinao amin'ny appareil brushing sy ny rehetrarehetra io a. Varavarankely ngamba no mampazava azy, feniko varavarankely zay le nteneniko taoko oa, za efa nitena zany taoko, feniko varavarankely zany le volo. De ny tanjona zany de akatokatona ny kivaravarakely. Ny porosité normale tsy hoe tsy tena tsy serré be ntsony le kivaravarakely, satria zay ny tanjona am'le izy. Misy fomba hiformena an'le boucle ve? Ahoana ny fomba hirafraîchir Vanessa an'le boucle rehefa ny ampitso? Ny fomba hiformeko an'le boucle, hitanareo rehefa le manasa loha iny nareo, vita am'izay ny fanasana loha, vita ny fanasana loha, de anisy an'ity leave-in ity zany nareo. De misy karazana olona manao an'le hoe finger curls moa sa iny, alaina tsirairay ny boucle, hosorana produit aloha, de alaina tsirairay kaloha ka alaina tsirairay a. Misy karazana olona manao ohatr'izao, de alaina tsirairay, de misy sasany a ahodina ohatran'izao fotsiny le izy, de misy ny sasany a ohatrany atao ohatran'izao zay le volo. Fa ny anahy tsy tiako atao zay, satria voloko manify kely, de to de hita tsirairay le izy. Fa ny anahy ny ataoko a, hitanareo misy an'ity borosy ity, jerenareo ange, fa tena ohatra reny nandalo ady lehibe voalohany nanomboka Zafy Albert raha tsy mandrava nitondra, de efa ty borosy efa ho 2 taona angamba ty borosy ty. Rehefa le me rehefa le oh rehefa le lena le volo, rehefa le mando ry ty a, rehefa le mando le volo a, tapahako amizay fa reraka be a, fa ohatran'ny mifangaro vavako. Rehefa le mando ny volo a, de sarahako par section ohatran'izao le izy, de ohatra hoe ty, ohatra hoe ty ray ty zao a, de hosorako produit aloha le izy a, hosorako produit tsara, de avy eo a bangoko am'ty indray ohatran'izao a, de rehefa voabangoko le izy a, de avy eo averiko alaina tsirairay ohatran'izao, de aholako amin'ny tanana ohatran'izao izy. Efa voabango iny, de aholako amin'ny tanana ohatran'izao, de aholako tsirairay amin'ny tanana ohatran'izao. De rehefa vita iny a, de scruncheko ohatran'izao, ataoko ohatran'iny, de atao ohatr'izay tsikelikely. De ny rafraîchissavana ny boucle ny ampitsony iny a, manana spray a ty a, rano ao anatin'ity a, de glycérine végétale. Be de be mihitsy le information, de lasa tsy arakareo. Rano ao anatin'ity a, de glycérine végétale. Glycérine, ohatra hoe ty rano ty zao, de 10 % an'ity rano ty ihany ny glycérine végétale farafabetsany. Indraindray ary atao kely, satria to de miraikitra le boucle vao ohatra ka hoe ataonao mihoatra. Ohatra de ohatr'izay, 10 % ihany kely. Raha ohatra hoe ty zao le sprayako a, ty zao le rano a, de atreto ny rano a, de tena juste hoe kely petitony kely, hoe gotogotony kely fotsiny ny ataoko an'le glycérine végétale. De zay ny rafraîchissavako an'le boucle, asiako glycérine végétale sy ty, de zay. De avy eo mamerina manisy leave-in kely, vita e, vita, vita zay, fa afa-po daholo. Samy mandrotsaka kely mba asiana ary 100 na hoe 200. Mijanona taona maromaro mihitsy ny tena ahitana ny tipany volo zay tena de isandrinay ikala mola kely iny a, izy tsy nahafantatra koa zany hoe volony a misy aika ny volony a, misy boucle amin'ny volony, fa ny volony tsinona nidoradorana foana, satria ny eritreritra hoe ahita vady am'le hoe resaka hoe manao brushing, de natao nidoradorana isan'andro isan'andro eo. De nieritreritra kelikely hoe ty volony ty kay a tsotra be, nefa kay le brushing io. De rehefa nijanona tsy nanao volo tsony izy a, de nivoaka tsikelikely ny boucleny. De zay vao mampiasa soin, fa tsy hoe forcena fotsiny amin'ny produit fotsiny le volo hoe ho bouclé, fa rehefa tsisy boucle io de tsisy boucle, fa aza forcena le zavatra. Rehefa tsisy boucle de tsisy boucle. Raha miloko ve, possible hiverina porosité normale? Miankina am'le lokom-bolo. Ay, nampiasa lokom-bolo koa ako a, tia ny lokom-boloko ene. Hitanareo fa zany tena naturel, bio raha amidy zany, de any amin'ny rayon bio misy anahako. Tia ny lokom-boloko, fa ny problème le henné fotsiny a, mila averimberina foana, satria reflet fotsiny no mivoaka am'le henné, fa tsy tonga de le blonde be le anina reny. Diloilo coco koa tsara be, fa ny ho an'olona manana forte porosité ana volo zao ny diloilo coco tsara be, fa ho an'olona tena mbola hoe faible ny porosité de lasa mavesatra be mihitsy ny diloilo coco. Zay raiky izy a. Inona ny amaranantsika anazy? Ndry ve indraindray manao volo sa tena tsy manao? Tena tsy manao mihitsy ahako, tena tsy misintona volo mihitsy. Ary tafarak'izay crise be aho mahita olona efa nisacre be nanao an'le soin rehetrarehetra iny, de tapitapika eo, de entanin'ny fo sy ny fanahy eo, de iny fa miverina manao brushing, de hiverina. Sy misy volon'olona tsy sarotiny. Ny voloko zao tena hoe fragile be sy ka tena hoe mora vakivaky be. Misy volon'olona na ataonao brushing ary izy avy eo a, de avy eo izy miverina normal ny boucleny, fa misy karazana volo a tena vao mainka me sarotra. De aleo to de tsy manao rehefa tsy mahafantatra hoe me mora miverina ve ny volo sa tsy miverina. Zay amaranantsika anazy. Ary zany aloe verte Azayam, le Secret de Loli Azayam nefa nampiasaiko a. Ny aloe verte tsy sûr ako hoe tena clean be any, fa ny Secret de Loli a tsara koa, ny Secret de Loli koa tsara. Ny Azayam misy gamme, misy produit anankiray zay fotsiny ny tsara, fa ny ambiny tsy de tsara. Ohatrany eo amin'ny 12/20 eo daholo ny notiny ankabeazan'ny produit any eo amin'ny INCI. Zay tenako anareo zay, misy hoe INCI zay application, de isaky ny mijery produit nareo de scanenareo le izy, de omeny note eo nareo, de notena eo hoe reto avy ny produit a mahery be ao anatin'le produit. Ny Shea Moisture zao matetika eo amin'ny 16/20 eo. Ny Ultra Doux ngamba raha misy de 0,5/20, sady tsy afaka baka zay e. Zay fa misaotra daholo a. De faranantsika mivavaka ty sa amin'ny blague? Ay, misy blague zay zany nataoko tamin'ny vazaha teo, de rehefa nandinika hoe rehefa mandinika hoe le blague frantsay ka rehefa ataonao amin'ny teny vazaha, rehefa ataonao amin'ny teny vazaha de tsy mampime, atao amin'ny teny gasy de tsy mampime mihitsy. Après leave-in ve de tsy manao scellage? Manao scellage ka, zay ny adiniko. Ny scellage ohatrany hoe serrenao a amin'ny menaka kely le soin avy eo rehefa vitanao zany le leave-in iny a, de rehefa mifaraparany. Fa ny anazy zao a, ny menaka ampiasaiko matetika, ay ay ay, tena be dia be le terme technique, fa de jereo miadana eo zany fa sao de hoe surmené eo. Ny scellage koa de ty huile de Piki ty tsara be mihitsy ty ho amin'ny boucle io. Rehefa vitanao le leave-in, vitanao ny soin rehetrarehetra iny a, de juste ataonao kely amin'ny tanana ohatran'izao fotsiny a, de averina scrunchena amin'iny amin'le tanana misy menaka iny. Ny olana amin'le application de misy produit be dia be tsy hita aty Madame. Produit artisanal any Mada aloha sao tsy possible ao anatin'ny INCI mihitsy e. Ny Contour tsy tsara. Ny Contour a ho ana volo ratsy be ny notiny Contour ao amin'ny INCI. Aiza Vanessa manao Saint Valentin? Ovaina amin'izay le resaka volo fa lasa marary be ny lohanareo. Aiza Vanessa manao Saint Valentin? Misy bandy anankiefatra zany no mikoty ana ato a, de raina Jesosy. Misy bandy efatra mikoty ana ato, de ny bandy ray zany ataoko miantoka ny petit déjeuner, de ny faharoa miantoka ny sakafo atoandro, de ny fahatelo a miantoka ny goûter, de ny fahaefatra miantoka ny sakafo hariva. Resto efatra zany no alehako a amin'io fotoana io. De ny efa nazavaiko anazy a fa règle ako, efa niteneniko an'zareo mialoha. Noho izany zany tsy misy atahorana hipetakely. Ultra Doux a mety amin'ny volony zanako ka. Ny Ultra Doux koa tena nety tamin'ny voloko taloha, fa rehefa tena mandinika ianao, mijery ny notiny ianao, de feno produit tena farak'izay mahaloa, tena ratsy be ao anatin'ny Ultra Doux. Zay ny problème le produit any amin'ny grande surface a. Ianao manana eritreritra hoe tena mety be le volo satria tena tonga de malefaka be, fa une fois nge ianao andramo tsy mampiasa an'iny produit iny ange ianao hoe de hitanao amin'izay. Ohatra hoe une fois ianao mba hampiasa fotsiny hoe produit hafa, fa de zay. Ina tsara le application hijerena an'le produit teo? INCI. Mba asio resaka tarehy indray ka. Ny tarehy moa io vokatry ny fifandonan'ny chromosome, spermatozoïde sy ny ovule mamanay, de zao ny vokany. De rehefa te hanana zaza tsara tarehy ohatra anazy zany, de manomboka any amin'ny ray aman-dreny mihitsy no mila miketrika e. Zay zany mahatonga anay vehivavy zany hoe tsy hoe resaka hoe tsy fitiavana fotsiny ny friendzone-avanay anareo lehilahy, fa tsy tianay nareo, tsy tianay zanakay hitovy aminareo. Zay fa be orona be, de nareo mbola be orona be, de aninona vadika éléphant zany le zaza sa ahoana? Ah, fa ny tarehako tsy tena tsisy ininona ny tarehako, fa juste hoe manasa tarehy fotsiny a amin'ny savony, de asiana crème. Keralong manahoana? Efa nampiasa ny Keralong? Keralong miaraka amin'ny Bio 33, misy leave-in ny Keralong zay ao, azo efina. Efa nampiasa le izy a, fa tena tsy de tena hoe mampaninona be, fa na izany ara tsy tena clean, fa azo efina azo efina noho ny ultra doux ay, satria mividy produit ao amin'ny Amazon zay a. Zay fa iandry tsara daholy a, tahiny Jesosy daholo ay. Anao an'le blague a, nanao blague zany, de raha fa avadika amin'ny teny gasy hoa le blague a, de tsy mampime mihitsy, nefa zany mba meme zany le olana nanaovako an'le blague hoe inona hoa zany hoe une lesbienne qui n'a pas de sein. Inona ary zany lesbienne qui n'a pas de sein zany? Une omoplate. De rehefa avadika eo teny gasy le izy hoe inona ary zany hoe vehivavy mifampinonono tsisy nono zany? Zany moa lesbienne, vehivavy mifampileladelaka. Inona ary zany vehivavy mifampileladelaka tsy misy nono zany amin'ny teny, raha atao amin'ny teny gasy? De ny dikan'le omoplate ny rangonaina. De iza koa ny me am'izany? Inona zany vehivavy mikileladelaka tsy misy nono de rangonaina hony? Rangonaina ny anaran'le omoplate amin'ny teny gasy. Iza koa ny me am'izany? Zay e, zay fa veloma daholy. Alo, amaly farany ahako. Inona ny mampalava volo be ndry? O, aza manompa ny voloko a e, ohatran'io efa ho tsy haiko efa ho firy taona io voloko io, ohatran'io ny alavany. Fa za fotsiny a tsy manapaka volo any amin'ny coiffure, fa za ihany manapaka ny voloko, de tena hoe isaky ny manapaka de le rambony fotsiny ny tapahako. Ataovy pub manokana le produit rehetra kia tero ary fitiniko indray miaraka, fa kamo be anao pub manokana an'le izy ty a. Ny bain d'huile atao alohany anasa loha, ny alina anasana loha manisy bain d'huile, tobofana menaka le volo, de avy eo a manasa loha amin'ny shikakai. Afaka ataonao nareo savony nosy koa, savony nosy no nampiasaiko, fa zao moa noho ny tsy fisian'ny vola de tsy manana na savony nosy ahako. Vita ny shampoing amin'ny shikakai a, de mampiasa masque Jibiko. Vita ny masque de mampiasa leave-in. Vita ny leave-in de asiana huile de pequi scellage. Indraindray ty ovaovaiko, indraindray pequi, indraindray argan, indraindray moutarde. De entre temps zany a, satria zahako indray ihany isam-bolana manasa loha, fa isan-kerinandro ahako a de manasa loha amin'ity conditionneur ty, après karazana ohatrany hoe après shampoing le izy. Raha tsy manana an'ity nareo, de manaova après shampoing crème d'avoine. Jereo kely amin'ny anina ohatrany ahoana manao crème d'avoine, fa ohatrany hoe tsara koa zay. De vita zay, de alleloia, vita zay fa endry tsara daholy, de change tsy tsara. Rehefa mampiasa diffuseur, tsy mampiasa diffuseur satria tena tonga raha ohatra ka rehefa mampiasa diffuseur de tsy défini be ny boucle, fa juste hoe mibotsina fotsiny, de tsy tiako. Hatramin'ny nahitanao an'ity aromazone ty andafy ty, tena ouf, tsy azoko inona ny ouf am'izany. À l'air libre aky ny anamainako ny voloko a. Shikakai io oay aloha ataoko eto io poudre ny Fatsorali Abdorali. Zay e, zay e, bisous daholy.